Miarabantsika tokolasy tovovavy manaraka ity fandarina zany malaza ity. Ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny fitokanana ny lalana Ambilobe Vohimara indray no ifatoan'ny adihevitsika sy ny fandalinana amin'izao alina izao. Nambaran'ny filoham-pirenena manko fa hisy ny fanokafana lalam-baovao izay ho ataony manomboka any Andapa mankaty Antsohihy. Andapa Antsohihy dia faritra mifanalavitra izany, tahaka ny hoe Sava sy faritry Sofia. Ary raha jerena amin'ny firafitry ny karatra Madagasikara dia misy 100 kilometatra maro raha ohatra ka mihodina aty amin'ny lalam-pirenena fahadimy A miazo ny lalam-pirenena fahaenina. Fa raha ity projet vaovao ity dia hamakivaky lalantany vaovao izany. Tsy misy maharatsy izany satria heverina fa manana ny tetikadiny izany amin'izay endriky ny fanokafan-dalina sy foto-drafitr'asa izay ny fitondram-panjakana. Fa saingy efa mahampime ao anatin'izao raharaha zao ary heverina sasany ho disika loaka dia isaky n'izay mandeha dia tsy mijanona manao fampanantenana vaovao raha toa anefa ka misy ireo fampanantenana nandritry ny fotoana ny fampielezan-kevitra sy ireo tafiditra ao anatin'ny velon-drano izay nambarana kanefa mbola tsy vita hatramin'izao. Hotsahivitsika etona ny flyover, hotsahivitsika etona ny lalana haingam-pandeha ny voarapita izay avy any amin'iny lalam-pirenena voalohany iny. Ny tana-masoandro ny 50 000 logement izay nambarany nandritry ny fotoana ny fampielezan-kevitra. Marobe raha ohatra ka hiverenana izay endriky ny fampanantenana izay na ho an'ireo mpitandro ny filaminana na ho an'ireo mpiasam-panjakana na ho an'ireo orinasa izay hanaovana famokarana manokana amin'ny alalan'ny orinasa izay hanao ny panneau solaire. Nandritry ny fampielezan-kevitra zany ho isika fa taty aoriana izy efa nitondra fanjakana io dia mbola betsaka ireo endriky ny fampanantenana izay nambarany ho an'ny vahoaka malagasy. De zay no resahantsika hoe karazana efa disika loaka ihany satria dia tsy mitoetra ao anatin'ny fanatanterahana ireo fampanantenana samy hafa ny resahan sy nambabon'ny finivoaka ny filoham-pirenena ankehitriny fa mamorona fampanantenana eny an-dalana eny. Ka zary vazivazin'ny olona mpanara-baovao amin'ny tambajotra sosialy ny hoe tsy mataty mahita vahoaka ny filoham-pirenena ka lasa voatery miditra amina fampanantenana vaovao indray. De aloha tsy hivina fa mbola ao anatin'ny fampanantenana ny filoham-pirenena amin'izy miteny izao ny lalana Moramanga nosy Beanala. Lalana Manoromarolambo izay tena mampikaikaika ny vahoaka tokoa izany lalana izany satria 300 kilometatra alaina 5 andro. Ary raha andeha lavidavitra kokoa tsika dia mbola ratsy izany lalana Vatomandry, Mahanoro, Antanambaomanapotsy ary Marolambo izany. Ary mbola andrasana ao anatin'ny fampanantenana ny filoham-pirenena ohatra ny amin'ny havitana ny lalam-pirenena fahadimy ka anisany tena andrandrainy rehetra dia hoe mananara marontsitra lalan-dratsy tokoa izany resantsika izany. Fa tao anatin'ny fotoana ny fampielezan-kevitra izay ao anatiny izy mitondra fanjakana izay le resantsika hoe campagne permanente dia mbola miverimberina hatrany ny amin'ny endriky ny fampanantenana vaovao. Teo ny 50 000 logement ka ho an'ireo mpiasam-panjakana sy mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina ny sitraka an'izany. Tsy ferana intsony moa ny filazana fa hoe ho tafaverina amin'ny Madagasikara ireo nosy manodidina ny mialohan'ny 4 jona tamin'ny taon-dasa. Ny teleferika izay anindramana vola be 1,20 tapitrisa euro tany amin'ny fanjakana frantsay. Ary farany teo rehefa nisy olana tamin'ny fiara fitateram-bahoaka ny fanjakana malagasy tamin'ny fampiakarana vidin'ny solika dia nampanantena indray ny ampiditra bus vaovao izay miisa 500 hatramin'ny 1000 isa ny filoham-pirenena ka mahazaka 520 mipetraka 520 mitsangana. Ary akoatra ny fahitany na ny fahitany ny rafim-panjakana ray manontolo mihitsy fa nakafy baskety ny vahoaka malagasy tamin'ny fiadina ny tomponaka ny Afrika latsaky ny 18 taona ka nahatonga ny ankoay zazalahy miatrika famarana dia nampanantena indray fa hanangana azy aminazy mahazaka hatrany 7,000 olona isa.
Raha reo fampanantenana marobe amin'ny alalan'ny foto-drafitrasa reo no resahantsika de isika hoe manazaza saina ary manome toko fitaka akamorana ho amin'ny voaka malagasy ny ataon'ny fitondram-panjakana. Ny eo tsy tanteraka, ny eo ny asesika ihany. Ary raha mijery amin'izany eo amin'ny lafin'ny fitantanan-draha raha-mpanjakana de mipetraka hatrany ny fanontaniana hoe vola aiza no anatanterahana an'izao rehetrarehetra izao. Mangony fotsiny ny tana-masoandro any tsy mahabeomby Imerintsy Atosika sy ny autoroute izay hifampiresahana amin'zareo Egyptiana. Reo rehetrarehetra io de samy nanambara fa ho tanterahana alohan'ny faran'ny taona avokoa. Ny alohan'ny faran'ny taona efa tany amin'ny 2024, 2024 ary tonga aty amin'ny 2024 zay voalaza fa hanombohana n'ity andapa antso ity indray. Lila vola avy aiza zany mpamatsy vola iza no hampindrana an'izany, kanefa dia mbola maro reo asa zay nanaovana vato-trofotra ary nametrahana an'ireo engins samihafa kanefa tsy mbola miroso anatin'izany asa zany. Voaporofo izany ohatra any amin'ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo zay anisany namatora ny tenany tamin'ny fomba fanaovana politika fa raha tsy vidy zany tsy hanao politika ny tenany. Ahoana no avitan'ireo foto-drafitrasa marobe nambarantsika ireo ao anatin'ny herintaona monja zay tsy maintsy hametrahany fialana raha toa ka kandida ho filoham-pirenena Andriamatoa Andry Rajoelina. Antson-javatra etsika hilazana ny amin'ny hoe efa mieritreritra fampelezan-kevitra ny fitondram-panjakana ary zay zavatra rehetra ahafahana mitondra fampanantenana na taloha na vaovao mivoaka de ataon'izy ireo avokoa. Ka tsisy calcul intsony amin'ny hoe atraiza sy atraiza ny tsy fahavitany reny fampanantenana zay natao tamin'ny 20 sy 20 reny. Eny hatrany amin'ny 12 na 12 sy 20 ary ny amin'ny hoe anao usine na cimenterie, tramway sy ny sisa ny fitondram-panjakana. Zany zava-misy, zany malaza, vitantsika eo indray fivoaran'ny raharaha. Makasitraka tompoko lahy, makatelina tompoko vavy.